Hitantsika andavantao ny hetsika ataon'ny Coiffure des Îles avec les Flowers, dia maromaro koa namagna magnampy aminazy ty. Tamin'ny bac 2023 ty, tegna hitantsika fa maro maro be zegny ny problème. Tsy ino le problème fa le zaza mipetraka aux alentours ny lalagna andeha amboarigny, donc sahiragna marobe zegny, tegna nitombo zegny ny isan'ny zaza. Donc atsika koa zegny isan'ny taogno mandray zaza 500, atsika tamin'ity mandray zaza 1000. Donc ha mafimafy izy zegny, fa akory matao fa izy ty efa raha fa mahazatra atao isan-taogno, de tsisy olagna aby. Matetika amin'ny andro agnanaovagna azy igny misy ny imprévu. Efa niombagna amizay ve nareo? Ya, tegna imprévu aloha tsy maintsy misy e, satria zao ty misy na tsy baka amin'ny hors de ville, maro rô nangataka na vily hitanao fa sahiragnana na bajaj na embouteillage fô zegny efa tara, mampatara tsaiky, de efa niombagna amin'ny imprévu koa atsika. Za zao vao nahazo téléphone koa betibetiky tao, mbala misy tsy au courant mihitsy zegny ny programme ny fandehany fampinanana, karaha ataony lycée La Racine, Sacré Cœur, La Connaissance, tsy haiko tsara, La Colline, lycée Jamanjary, lycée technique io zegny itsikenareo efa agny amin'ny proviseur, de tsy amin'ny proviseur anareo mangala izy fa nateriny proviseur amin'ny responsable nareo, de le igny zegny araka ny andavantaogno igny efa ok. De ty koa zegny misy ny lycée en ville, fa izy zegny aux alentours ny le lalagna zegny sahiragna rô amin'ny izy koa mianatra amin'ny lycée Augustin, Omega School, Ebenezer io zegny anao koa mipetraka lavitry koa, de io koa zegny nalainy an-tagnana. De misy koa zegny andavantaogno ataontsika karaha ataony Semad, Marodoka, Jabala, Pombolava, Gaoany, Befitina regny koa sahiragna le zaza hagnano va et vient andeha hody. Donc anareo igny, comme prévu ny volagninay, mangala ticket sur place ary anao koa mitonga convocation ty e, za mipetraka lavitra e, zay mbô mahita fogno ny raha tokony ataonay anareo. Donc ny hafitra anakahy zegny, ataova tsara ny révision fa izahay mikarakara anareo tsara. Za miasa loha resaka sakafo, fa ny Coiffure des Îles vognony agnamianareo sakafo mafana tsara. Magnararaotra koa hoe mahita hoe efa misy organisation na soirée zay karakarainareo. Hafatra na fagnentanana mikasika io? Ya, izy ty zegny boka magnano bac atsendriky atsika, vita magnano manala azy vita bac agny amin'ny Summer Color. Izy io zegny efa quatrième édition tamity, de hitanareo za zao fa voa t-shirt, misy t-shirt, misy casquette, misy raha maromaro zegny ny produit Summer Color zegny ny ataotsika isaka vacances, isaka vita bac karaha igny zegny agny manala azy atsika agny amin'ny Villa Valia. De prix d'entrée nataontsika mora, 10 000 ariary. De misy koa zegny ny prévente, anao koa zegny mividy alohany samedi io, 7000 ariary aty amin'ny Coiffure des Îles, jackpot kony e koa mividy le alohaloha. Misy koa zegny ny invitation, 50 000 ariary couple, izay azahoanao mipetraka tsara mahita Jazz MMC, Georges Chay, défilé zay karakarainay. Misy koa ny polipoly party nany madinidiniky, donc zaha raha jiaby tahatra ho terme andro GNG.